ni principes droits fondamentaux au travail dia miainga amin'ny convention fototra anakiefatra voalohany tokony malalaka ny afahan'ny mpiasa mivondrona ao anatin'ny syndicat eo amin'ny setriny asa tsisy azo bedesina amin'izany ny olona hoe rehefa tia misy liberté d'association liberté de syndicalisation zavatra anakiray a fototra zany sofototra zany ny sofototra faharoa dia ny hoe tsy aza atao mampiasan-kizy zay ny mahatonga isika ny madagasikara manana drafim-pirenena mihitsy a mba atao iadina amin'izany hoe fampiasanan-kizy tsy ampitaona zany ny fahatelo tsy aza atao ny fanavakavahana amin'ny sehitry ny asa zany hoe lutte contre la discrimination ohatra ka ny vehivavy a omena karama kely noho ny lehilahy na ny hoe ny olo ohatran'izao noho ny religion ny sinsisa sisa sinsisa tsy aza atao ny fanavakavahana satria iarany lalàna iraisam-pirenena sy ny lalàna misy eto firenena ohatra ka misy fanavakavahana noho ny antony maro isan-karazana eo amin'ny setri ny asa tsy azo atao mihitsy zany dia ny fahatetitra tsy tokony hoisy ny fahevatra dia tsy misy ny travaux forcés zany hoe reny fampiasana amin'ny fomba tsy mety ny gadra reny sy ny sisa ohatrany hoe forcena ilay olona miasa aty ambadika dia zavatra tsy azo atao reny satria manany endrika travaux forcés na hoe misy olona zao alaina mihitsy sorona mihitsy ny zona dia ampiasana mandritra ny fotoana lava de lava sinsisinsisa kanefa tsy mifanaraka amin'izany kory ny karama sinsisisa dia miendrika travaux forcés reny zavatra reny satria efa sorona la soa maolona an'la olona dia ampiasainao amin'izay tianao ampiasaina la olona dia tsy azo atao zany eo amin'ny sehitry ny hoe de lany raisam-pirenena zany natao hoe principe droit fondamentaux au travail io zany anisany hoe azo tarafina ny travaux forcés raha jerena amin'ny afina anakiray la izy ny antony dia tsotra ny firenena anakoa raha ohatra ka misy ny tokony andehanany mpiasa malagasy anany firenena anakiray dia tsy maintsy misy fanarana aloha fa tsy tokony hoisy hoe agence de placement anambadimbadika any dia mandray olona amin'anarivona dia mandefa lay olona anany firenena ny fanontaniana mipetraka dia misy ve ny fanarana eo amin'ny firenena malagasy sy ny firenena zay mandray zay aloha dia ny faharoa dia misy lalàna iraisam-pirenena misy fenitra iraisam-pirenena zay malheureusement madagasikara mbola tsy ny ratifia an'izay raha tena tokony ho izy tsy tokony andefa mpiasa malagasy anany firenena zay tsy nakatoa ny fenitra iraisam-pirenena eo amin'ny sehitry ny asa mikasika ny hoe travailleur migrant sy ny travailleur domestique zany nytsika eto madagasikara mbola tsy nankatoan'izany ka maninona moa ny zanaka malagasy alefa kanefa le fenitry rasam-pirenena mbola tsy nankatoavintsika eto madagasikara ary isika ny madagasikara tokony hitaky koa amin'la firenena reny a ny fankatoavana n'izany sy ny fenitry raisam-pirenena rehefa mankatoa la firenena anakiroa zay vao azo alefa la izy satria tsy soana la passeport'lay olona dia hitanareo moa la mahazo fantatrovan'la olona kasika an'izay ka zay no antsoavy olo atoany avy amin'ny bureau raisam-pirenena mba miasa ho an'ny tompona andraikitra rehetra rehetra dia ny hoe tokony akatoavana aingana dia aingana ny fenitry raisam-pirenena momba ny asa zay mifototra amin'ny hoe casque ny travailleur domestique sy ny travailleur migrant.